Salama tompoko, manasa anao anaraka ny divavao, divavao. Vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira, tsy mitanila. Salama tompoko. Salama vantegna, nareo makanana, nareo makena, nareo zay mbola midongona mpampiava-pirenena, zay te handray anjara vetrany de volo mena, vao tsy baka ambava fo reo filoha teo aloha, satria ny FFKM de niteny tokoa hoe ny Malagasy rehetra raha te hita tombontsoa de ny fampihavanam-pirenena no ataovy ao andoha. Andoavam-bola izy io fa so mitonatonana, efa nanaovana baoritra manokana ny am-piangonana. Manomeza kely amin'ny fampihavanam-pirenena, misy soratanarana ry dada sy ry nene. Ivoaka tsy ho ela ny horonantsary gasy vaovao, tsy iza fa reo mpitondro reo ihany no hitantsika ao. Vonjivonjeo ary ny tapakilanao, tsika mijery fotsiny fa tsy hoe hiaraka hilalao. Niditra tsokosoko avy any Afrika Atsimo ngy Ravalomanana, nosamborina alefa any avaratry ny nosy ranamana, nalefa tetsy Faravohitra ny dina tao an-tranony, olona milanja basy mpandalo mba nitazama. Taorianan'izay dia nahazo fahalalahana hiteny, natolony ho kandida mba ho ben'ny tanàn'i Neny, nahatsiaro ho voafitaka ny fanjakana, satria mitady maina angamba ny rano natsakaina. Mpiasa ho any Antsirabe Ambositra, hamangy ireo zanany fa tsy handeha handositra. Teo indray dia voasakana amin'ny fikasan'i Dada, mpilalao ve mahay sa mpijery ny samy bado ah? Misy resaka tsy miady ao raly ah, dia ny an'i Ngagirivo sy ny an'i Jeneraly ah, samy mijery film huit heures. Tena faly ah. Anao couple parfait sa mariazy mampijaly ah? Tsy mariazy tsony fa divorce ndray, tranga politika efa nazatra hatramin'izay, ary mbola mety hoe hodoria mandrakizay. Tsisy fotoana fa misy foana ohatran'ny akondro sy papay. VPM, MMM, ravin-dray ny fiarahana. Stéphanie efa niteny hoe tsy vahaolana ny fisarahana. Hirotsaka hofidiana mantsy ny lohandohan'ny tao, mety atahorany fa tsy ho lany izy raha maloto palitao. Mamenatra e, mampalahelo vaky ny vondrona, mpandao mahay ary sa nilaozana ny dondrona, tsy te ohatran'ny moramora le misaraka, raha mbola gaga am'izao ohatran'ny hoe nao ndray no tsy maharaka. Toe-karena, 2 taona lasa zay no efa lany ho an'ny fitondram-panjakana malagasy lay paikady laminasa planina ho an'ny fampandrosoana ho an'ny madinika io efa tena tsy androtsony. Mila vola e, mila vola e, tsy hoe mila vanina fa mila vola e, no volavolaina petraka ho tanterahana, raha misy mpamatsy vola be voka avio ampiterahana. Efa natao atrikasy eraky Madagasikara nefa mbola tsy nirotsaka ny euro sy ny dolara, tsisy vola ny fanjakana, ariary zéro mba hamatsiana ny PGE, PND, PMO. Sosialy, grevy mpiasa ny Ambatovy, antony roa moa no mahatonga azy ity. Ny ray dia noho ny fahafatesana mpiasa iray izay voalaza fa tsy tena voaray an-tanana izy izay. Ny iray kosa resaka fanodikodinana solika, ny mpanatitra samy mpandray no nanome tsolotra. Nisy firaisana tsikombakomba rehefa mila vola, zay le fombafomba. Betroka fa inona ny rivotra mitsoka, niverina ny sotro sa niverina ny foka, niverina amin'ny taniny, niverina nanafika, samodina katraikefa tamin'ny miaramila ny tafika. Niova fo aho e, niova fo, nandroba omby 70, namono olona roa. Niova fo fa mety vao may ratsiratsy kokoa, niova fo fa ny basy akelika ihany aloha. Adiny 2 isan'andro no mihaino radio, adiny 2 isan'andro mijery télé, adiny 2 isan'andro mampiasa frigo, adiny 2 isan'andro mandeha ny jiro. Morondava, Toliara, any zany no miseho, raha tsisy olona miresaka de tsy ahenoana feo. Hiakatra aty amin'ny ville f'efa leo ry zareo, ny kilalaka aza ho atao a cappella rehefa avy eo. Fanatanjahantena, tontosa soma tsara ny seho ara-panatanjahantena, tsy inona fa ny amboaran'ny filoham-pirenena. Lalao baskety, lasa ny ascuty ny amboara, faly ka nandihy zumba gasy ireo mpandray anjara. Ay ve ny baolina kitra eto mba mamiratra ihany e, tena mamiratra hoy aho fa tsy laingako zany e. Tsika tsy mahay amina bozaka, tsy mahay amina tany e, fa kosa raha baolina kitra ambony fasika tsy lany e. Beach soccer, izay no tena anarany, Barea ny tompon-dakan'ny Cosafa Cup farany, tafiakatra CAN hanao dingana famarana. Bravo, zay vao te hitehaka ny tanana. Maresaka iraisam-pirenena. Ndeha ndray ary aloha ery États-Unis ery, kandida ho filoha misy vehivavy favori, atahorana mafy hipetraka ao Washington, tsy iza fa i ramatoa Hillary Clinton. Olona nianatra, maintomilaly, mahay, vadina mpanao politika iray. 67 taona izy zao ka hiverina indray. Hainy tsara ny trano fotsy, izy efa tao hatrizay. Efa manana ny toerany vehivavy, fondreny mahay mikarakara antsika menakavy. Moa va eto amintsika mba mibanjina ny ho avy amin'ny fanomezan-toerana azy ireo mba sanina tria. Fifandraisan-tanana manan-tantara, tsy fahita mihitsy nefa zavatra tsara. Teo amin'ny firenena amerikana sy Cuba, nifandray tanana i Raul Castro sy Obama. Zany ny fihetsika feno hatsara-toetra, hanamafisana ny fifandraisana amin'ny lafiny rehetra. Aiza ho aiza amin'izany ary ny eto an-tanàna e? Ny ento ny gisa rehefa mody gana e! Champions League, ampahefa-dalana, lalao mandroso, efa metery ny lalana, lavon'ny Barça ny PSG, fa mbola tsy raraka, 8 heures hivadika, andrasa amin'ny lalao manaraka. Tetsy andaniny tsy nahomby koa ny ekipan'ny Bayern, resy tany an-tanin'olona ry Arjen Robben. Ho mazamazana zao ny lalao miverina, asa hoe aiza indray ty amboary ty zao no aterina. Raha te hanampy anay e, Alefaso MVola. Raha toa ka hiantso anay e, Manaova telma mora. Misaotra tompoko, misaotra anao nanaraka ny ty vaovao, ty vaovao. Vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira, tsy mitanila. Misaotra tompoko.